Ho aminareo anie ny fahasoavana amam-piadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Manoloana ny zava-mitranga teto amin'ny firenena, tao ny voalaza fa nisy ny fanapoizinana ara-tsakafo teny Ambohimangakely na teny amin'ny fiakarana ho any Imerinkasinina ary nahafatesana olona maromaro ary mbola misy marary any amin'ny hopitaly. Misy amin'izy ireny tsy fidiny azy fa vokatr'ilay zavatra nitranga dia niharana izy ary dia mizaka tsy fidiny ny aretina sy ny loza ao ambadik'izany rehetra rehetra izany. Betsaka ihany koa eto amin'izao fotoana izao eto Madagasikara miparitaka ireny fikambanana izay manompo an'i Satana ireny ary maro ny tanora no tafalatsaka ao anatin'izany. Misy amin'izy ireny ary hatramin'ny tanoran'ny fiangonana no lasa amin'ireny fikambanana satanika ireny, izay fikambanana manompo an'i Satana, ary misy ihany koa ny mifono fanompoan-tsampy. Ny amin'ity anio ity ary dia jerintsika ny amin'ny antsoina hoe ny satanika, ary ahoana ny fomba hiatrehan'ny fiangonana azy. Andao isika ry havana hamaky ny voalazan'ny Soratra Masina. Mba ho fananarana antsika manoloana an'izany tranga izany. Eo anatrehan'Andriamanitra sy Kristy Jesoa, izay hitsara ny velona sy ny maty, ary noho ny amin'ny fisehoany sy ny fanjakany no ananarako anao mafy. Mitoria ny teny, mazotoa na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana, mandrese lahatra, mamporisiha, mananara mafy amin'ny fahari-po sy ny fampianarana rehetra. Fa ho avy ny andro izay tsy hazakan'ny olona ny fampianarana tsy misy kilema, fa hangidihidy sofina izy, dia hamory mpampianatra ho azy araka ny filany. Ary hampiala ny sofiny amin'ny teny marina tokoa izy, ka hivily ao amin'ny anganongano. Fa ianao kosa, mahonona tena amin'ny zavatra rehetra, miareta fahoriana, ataovy ny asan'ny evanjelistra, tanteraho ny fanompoanao. Timoty faharoa, toko fahaefatra, ny andininy voalohany hatramin'ny fahadimy. Izany hafatr'i Paoly Apostoly izany ry havana no andeha hiainantsika tanora, isika fiangonana manoloana ny fihanaky ny satanika eto amin'ny firenentsika, eny manerana an'izao tontolo izao. Fa mbola i Paoly Apostoly ihany no manafatra antsika ao amin'ny Efesianina toko fahenina andininy faha-11 sy faha-12 raha milaza ny amin'ny ady atrehan'ny kristianina izy, ny amin'ny ady amin'i Satana, ka tokony hitafian'ny kristiana ny fiadiana rehetra mba handreseny ny asan'ny devoly. Izao no voalaza ao amin'ny Baiboly protestanta, Ry havana, tafio avokoa ny fiadian'Andriamanitra mba hahazahoanareo hifahatra amin'ny fanangolen'ny devoly. Fa isika tsy mitolona amin'ny nofo aman-dra, fa amin'ny fanapahana sy amin'ny fanjakana sy amin'ny mpanjakan'izao fahamaizinana izao, dia amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Andeha ary ry havana, ho fantarintsika aloha, inona marina moa ny atao hoe devoly na satana na ilay dragona moa no ilazantsika azy avokoa. Ny atao hoe devoly na ny diablo dia avy amin'ny teny grika hoe diabolos izay midika hoe mpampisaraka na ce qui sépare. Ny mifanohitra amin'io dia ilay antsoina hoe symbolos, izany hoe mpampiombona. Ny Fanahy Masina dia mampiombona antsika ry havana fa tsy mampisaraka. Fa eo ihany koa ny teny hebreo hoe Satana. Ny dikan'ny teny hoe Satana dia mpiampanga, fa azo raisina ihany koa hoe mpanakana, mpanohitra, ary indrindra indrindra mpamingana, mpandavo. Fa raha mandinika ihany koa isika dia azo raisina ihany koa ny teny hoe Lucifer na i Losifera. Ny Lucifer dia teny anankiroa mitambatra ry havana, ny lux sy ny fere. Ny lux, raha ny teny latinina hoe lux izany no raisintsika, dia milaza hoe mazava. Ary ny fere dia ilay mitondra ny mazava. Losifera ry havana dia ety ivelany, miala tsiny indrindra tompoko, dia milaza ho mpitondra ny mazava, lux ferré. Kanefa fantatrtsika tsara. Raha mamaky ny Efesianina toko fahenina isika, fa Izy no Mpanjakan'izao fahamaizinana izao. Io Losifera io ry havana dia ho hitantsika rehefa mahita ny logo-ny satanika isika rehefa avy eo, amin'ny fanehoana an'ilay antsoina hoe Etoile du matin na Etoile du David, ilay kintana dimy rantsana mivadika dia misy sarin'i Losifera ao anatiny. Inona ary havana ny atao hoe satanisma? Ny satanisma dia fivavahana sy fanompoana an'i Satana. Tsy vitan'ny hoe foto-kevitra filozofika fotsiny na tena foto-pampianarana mihitsy fa ny satanisma ihany koa tsy doctrine ihany izany fa tena fikambanana izay manome vahana sy manompo an'i Satana, ary maro ny olona manaraka azy. Hita ao anatin'izany ny fiangonan'i Satana, na ny eglizy satanika, fa hita ihany koa ny antsoina hoe club satanika na ny fikambanana izay mpanaraka an'i Losifera. Ho an'ny satanika, ao anatin'ny fiangonan'i Satana, Dia misy dingana maromaro, misy degré maromaro izany ao anatin'izany, indrindra fa ho an'ireo mpitondra ny fiangonan'i Satana. Misy rafitra mazava izany ny azy. Ny premier degré ohatra izany, ohatra raisintsika, dia ahitana an'ireo mpikambana amin'ny ankapobeny, ireo mpikambana mpanaraka an'izany finoana izany. Fa raha maka ny deuxième degré tsika dia misy ny antsoina hoe warlock na witch. Io indray an dia efa manomboka amin'ny dingana ambonimbony kokoa, efa manana fahalalana avoavo kokoa momba ny amin'ny iraka manokana anirahana ny satanika, ary ireny olona ireny dia tompon'andraikitra amin'ny faritra na any anatin'ny fikambanana maro samihafa any. Ny troisième degré ihany koa izany dia efa ahitana ny pretra, ny pretra. na ny pretra vavy ihany koa, izay manatanteraka ny asa fisoronana sy ny fanompoana an'i Satana. Ireo izany no mitondra ny fiangonan'i Satana. Ny quatrième degré indray dia antsoina hoe magister na magistrat. Ireto indray dia olona tena efa manam-pahaizana ary tena mpanofana ary tafiditra ao anatin'ny antsoina hoe grand maître ao amin'ny tempoly. Izy ireto dia tena mitovitovy laharana raha aty amin'ny fiangonana misy antsika na ny fiangonana katolika any amin'ny antsoina hoe eveka, izany hoe mitondra faritany na arseveka na kardinal. Fa ny ambony indrindra amin'ny degré izany ho an'ny fiangonan'i Satana dia ny antsoina hoe manus. Ny manus indray dia tena efa profesera be, mpampianatra be any amin'ny fiangonan'i Satana ireny. Tsara ho fantatritsika ry havana fa raha izay ny fiangonan'i Satana eto Madagasikara dia efa tena maromaro ny fiangonan'i Satana eto Madagasikara. Ary ny any ampitan-dranomasina moa izany dia tena miparitaka io raha tsy hiteny afa-tsy ny any Eropa isika. Ny satanika ry havana dia tsy afa-misaraka amin'ny fijangajangana sy ny zava-mahadomelina. Noho izany, andao ange hojerentsika ny ifandraisan'ny satanika sy ny zava-mahadomelina. Sarin'i Baphomet ry havana no hitantsika. Io sarin'i Baphomet io izay anehoana an'i Satana moa izany, dia tsarovy fa ny fandrika ataon'i Satana dia mety hamely ny zaza, ny tanora, ny ankizy. Ary amin'izany ny maha samy hafa ny aretina sy ny fidiran'ny devoly ao amintsika, ianao mety hahazo aretina tsy fanahiniana, ohatra hoe mety ho voan'ny grippe ianao, rehefa nisy olona voan'ny grippe teo akaikinao dia mifindra ho azy ireny, tsy fanahiniana. Fa tadidio fa ny devoly dia tsy tafiditra ao aminao raha tsy navelanao hiditra izy. Rehefa manana finoana mafy orina ianao izany, tsy ho tafiditra ao aminao mihitsy ny devoly. Fa matoa ny devoly tafiditra ao aminao, na nanangoly anao izy dia nanaiky ianao, na ianao mihitsy no nisafidy hanompo an'i Satana. Ka mety miditra amin'ny alalan'ny toetra, amin'ny fomba fanao, amin'ny fomba fisainana, amin'ny fomba fijery, amin'ny filàna ny toe-tsain'ny satanika. Fa ny finoana eran-tany koa ry havana, na ny finoanoam-poana eran-tany, dia mety hisarika anao hanompo an'i Satana. Ireto vitsivitsy ireto no andeha mba hifampizarantsika satria mahazo vahana ireto eto Madagasikara ary misarika ny olona ho any amin'ny fanarahana an'ireny fomba amam-panao sy fihetsika fivavahana karazam-pivavahana ireny ary ny hafarana dia tafalatsaka any anatin'ny fandrik'i Satana. Hanome ohatra anankiray amin'izany aho ny Halloween. Ny Halloween izay ankalazaina ny faha 31 oktobra dia fetim-bahoaka tamin'izany vanim-potoana izany, fetin'ny jentilisa tany amin'ny nosy Anglo-Celte izay nankalazaina isaky ny 31 oktobra. Taty aoriana moa izany fantatsika tsara fa io fety io dia misy ihany koa ny fety ny fiangonana katolika izay ankalazana ny fetin'ny Olomasina. Fa ny zavatra fantatsika ihany koa rehefa amin'io fotoana io dia afenina amin'ny alalan'ny masque izay voatavo moa no nampiasaina tamin'izany ny olona fa misy an'ilay antsoina hoe Dieu de la mort izay mihaza ny olona ka mba hiafenana ny mpamosavy izay irahany dia manao masque ny olona dia rehefa tonga zany ny Halloween dia manao an'ireo ratsy tarehy sarina croque mort moa zany na sarina angatra na sarina mpamosavy sy ny sisa sy ny sisa na ilay crâne izay mampatahotra ny olona ary tamin'izany vanim-potoana izany moa tena anisan'ny nampiasaina ny voatavo na araka ny sary hitantsika izany. Tadidio koa ry havana fa ny satanika dia i Belzeboba na i Belzebot no tompoinao. Ary io izany tena zava-doza. Ka ny satanika, araka ny efa niresahako teo, dia manana ny antsoina hoe fiangonan'i Satana izy. Izay mivavaka, ny tena andro lehibe amin-dry zareo dia ny 30 aprily. Anisan'ny niforonany moa izany tamin'ny 30 aprily 1966, izay nantsoina hoe Nuit de Walpurgis. Ary amin'io fotoana io no nanatanterahana tao amin'ny tempoly sampy voalohany ny fanompoam-pivavahana izay notanterahan'ny Grand Prêtre, ho hitantsika eo ny sariny rehefa avy eo. Manana ny Baiboly ny satanika, ho hitantsika rehefa avy eo izany. Fa ny tsara fantatritsika koa dia manana ny rafitra mifehy azy ry zareo. Ireto misy marika famantarana ny satanika vitsivitsy. Ao anatin'izay, hitantsika izany ity ambany ity misy sarina kintana dimy ratsana io, ny logo-n'ny satanika, In nomine Dei nostri Satanas, amin'ny anaran'Andriamanitray i Satana. Ho an'i Losifera ny voninahitra, Luciferi excelsi. Ary ny tena loza dia ny eo ambany eo hoe Ave voluptatis carnis, ho ela velona anie ny filana ara-nofo. Izay no mahatonga anah milaza hoe tsy misaraka ny firevena, fiarahana mirevy, fiarahana mandihindihy sy ny karazany mirevy, misotro toaka miaraka amin'ny zava-mahadomelina, Tsy misaraka amin'ny fijangajangana ihany koa izany. Fa mahita ihany koa tsika izao ny sary eo ambony eo milaza hoe Satan is my shepherd. Izany hoe ho antsika kristiana dia hoe Jehovah no mpiandry ahy, Jehovah no mpiandry tsara. Fa eto amin'ity soratra ity indray izany dia i Satana no mpiandry ahy. Izay izany ny satanika. Ary ny tena zava-doza dia ny antsoiny hoe after school satan club. Rehefa avy mirava mianatra, eto Antananarivo tena betsaka io an, indrindra manodidididina an'ireny sekoly sekolim-bazaha maro samihafa ireny, izay mila hitandremantsika fiangonana. Dia misy amin'ireny an, rehefa mirava le sekoly an, dia mifampitaritarika manao an'io after school satan club io, izay azo heverina ihany koa hoe misy ihany koa nefa ny tena any amin'ny tempolin-tsampy mihitsy izany an, ny tempolin'i satana. Dia mba jereo ihany izany ireny le firavaka anaovantsika ireny na ireny iravahantsika ireny. Ity rangahy ity ilay antsoina hoe Anton LaVey no namorona ny satanika tamin'ny 1969. Izy io moa izany ilay antsoina hoe Pape Noir. Io bibilava eo aminy io dia sady vadiny io no ivavahany. Dia re hitantsika amin'izao masony izao fa tena olona voky zava-mahadomelina na miondana zava-mahadomelina ity lehilahy ity. Ary hitanareo amin'izao fa manao kavin'ila izy an! Reny rehetra rehetra ireny izany an, dia tena mila hitandremana izany rehetra rehetra izany. Io an ilay baiboly satanika. Ny baiboly satanika dia tena fampianarana mirevy ny ao anatin'io ao, ny fakana fafiny amin'ny revy. Ahoana ny firevena, ahoana ny fanaovana composition-na drogue. Ao anatiny ao daholo izany rehetra izany mba ahitana fafiny sy tsirony ary izay ilay resahako teo hoe mila mitandrina isika amin'ny rehetra rehetra ireny. Fa tsara fantatritsika ihany koa ry havana raha miresaka satanisma isika fa ny finoan-dry zareo satanika izany Dia hoe ny fanompoana an'i Satana no azahoana fitahiana sy fahasoavana, fa mila miala amin'Andriamanitra izay ivavahan'ny kristiana. Ary ny fanalam-baraka an'Andriamanitra ivavahan'ny kristiana no azahoana sitraka amin'i Satana. Averiko indray mandeha, ny fanalam-baraka na ny fitenenan-dratsy ny Andriamanitry ny kristiana no azahoana sitraka avy amin'i Satana. Satana no ilay marina. Ary tsara fantatritsika ihany koa fa misy ny fanompoam-pivavahana antsoina hoe messe noire izay anompoana an'i Satana. Fanompoam-pivavahana mainty io izany. Fa misy ihany koa ny fanaovana ny antsoina hoe pacte diabolique na pacte satanique, fifanaovana fanekena velirano amin'i Satana. Ary misy ihany koa ny sorona izay atao amin'i Satana. Misy ihany koa ny hira sy ny gadona tena mahafaly an'i Satana mihitsy. Ary izay izany mila hitandremana rehefa miteny zava-maneno isika fa misy ny zava ny feo izay tena mahafaly an'i Satana indrindra ireny feo mavesatra ireny izany. Hitantsika amin'ny sary izany izao ny hard rock ireny izany sy ny sisa sy ny sisa. Fa misy ihany koa izany ny salut cornu. Ny salut cornus izany ilay ohatr'izao ireny izany. Salut cornus ireny. Dia mila mitandrina isika, hitantsika amin'ny sary ireo izao an. Mpitondra fanjakana ambony teto amin'ny tany, teto amin'izao tontolo izao an, mampiasa an'ireny. Dia mila mitandrina ihany. Ilay ohatr'izao izany tsy midika hoe victoire akory an. Fa sarina lelana leviatana iny. Izay sarina bibilava izay anisan'ny resahantsika teo manana ny anjara toerany amin'ny fivavahana satanika. Andao ry havana ho jerentsika indray ary izao ny fiainan'ny satanika. Tahaka ny ahoana ary ny fiainan'ny satanika? Manamora ny fidirana ao anatin'ny fandrik'i Satana ireto. Ireto izany ny vavahady hidirana amin'ny fandrik'i Satana. Raha hitantsika amin'izao sary izao izany an, tsy midika mihitsy hoe aza miaraka ny lahy sy ny vavy rehefa mifankatia, fa rehefa mifankatia dia ataovy izay hatongavana any am-piangonana mba tsy hifanimbana. Fa mila mitandrina isika amin'ny fakam-panahy sao tafalatsaka any anatin'ny fandrik'i Satana. Ao anatin'ny fidirana anatin'ny fandrik'i Satana ny fanomezana vahana ny homosexualité izany. Fa eo ny drogue, hitantsika amin'ity izao sarina zazakely izay drogué hatrany am-bohoka io, ka rehefa tsy mena drogue io dia malemy. Dia hitantsika amin'izao sary izao ihany koa ny fanomezana vahana ny drogue. Fanontaniana mipetraka izany hoe inona marina moa izany no tena tanjona amin'ny fanapariahana sy ny faraparitahana ny drogue eto amin'ny tany sy ny firenena. Misy tena mahazo tombony betsaka amin'io eto amin'ny tany sy ny firenena. Fa aza adinoina ihany koa ry havana fa misy ny karazana drogue maro samihafa. Misy ny drogue izay azo avy amin'ny zavamaniry na ny biby. Iny izany ny ataontsika hoe aty ambanimbany kokoa. Fa misy ihany koa izany miakatra ambonimbony kokoa ny efa tonga amin'ny antsoina hoe extrait végétal na animal, ohatran'ny hoe menaka sy ny sisa sy ny sisa vita amin'ny. Rongony ohatra. Fa ny fahatelo, dingana fahatelo dia ny drogue izay fanafody, miendrika fanafody. Ary ny farany ny drogue izay tena anisan'ny mahery, ny antsoina hoe methamphetamine izay tena manimba ny vatana iray manontolo, miseho amin'ny endrika ohatran'ny karibonetra na ohatran'ny cristal, ohatran'ny vetsinina ireny izany ny endriny amin'ny ankapobeny. Dia mila mitandrina isika fa amin'izao tsika miteny izao dia ataon'ny olona any anaty sakafo ny drogue. Eo izany ny fanontaniana mipetraka hoe le tany Ambohimalaza ve na le tany Merikasinina ve composition na drogue natao dia diso dose sa tena fanapoizinana mihitsy ka mety poizina mahafaty na asidra mahafaty no natao tamin'ilay sakafo. Hitantsika eto amin'ity cake ity izany izao ny ravina rongony, izany hoe nasiana drogue ilay cake, space cake moa ny anarany. Fa azo atao tsara mihitsy izany ary ny tena zava-doza dia ataon'ny olona amin'ny bonbon na amin'ny jus ny drogue. Dia hitantsika amin'izao sary izao izany. Ny drogue moa izany dia miteraka voka-dratsiny maro samihafa, ny manonofy mahitahita zavatra ratsy, mahitahita sarina zavatra, hallucination moa izany ny filaza azy. Dia ny drogue izany dia tena manimba ny fiainana mihitsy, mahatonga dépression, mahatonga ny olona ho taitaitra, mikorontana ny vatany, ny sainy, ny toetra amam-panahiny, ary dia tena miteraka violence na herisetra sy fikorontanana eo amin'ny fiaraha-monina. Dia hitantsika aty izany izao dia ankizy izany naka an'io sary io. Amin'ny io ilay manao an'ilay after school club ilay niresahantsika teo, ilay satan after school izany io, dia miaraka misotro an, dia miaraka mitsindrona amin'ny drogue an, dia miaraka mihinana drogue an, dia jerevo tsara ange fa tato anatin'ny taona vitsivitsy dia Madagasikara no isan'ny plaque tournante, izany hoe ny toerana ifamezivezen'ny drogue be indrindra aty amin'ny Oseana Indiana. Tokony hampieritreritra antsika izany hoe fa maninona moa io nomena vahana dia misy mahazo tombony amin'io ry havana na ao amin'ny fitondram-panjakana na eny amin'ny fiaraha-monina na ny mpandraharaha eto amin'ny tany sy ny firenena ankoatran'ilay mpihinana io izany. Dia araka ny resahako teo an, misy ny trohana fa misy ny ampidirin'ilay olona ao anatin'ny lasopy ohatra, ao anatin'ny jus sy ny sisa sy ny sisa. Dia mila mitandrina isika izany raha miresaka satanika amin'ireny fomba fitafy hafahafa ireny. Izao hitantsika izao izany izao an, anisany tandremana. Fa ny satanika ihany koa dia manao sorona ary ny tena zava-doza dia manao sorona olona ny satanika. Rehefa manakaikikaiky ny fifidianana ka te hijanona amin'ny toerany ny mpitondra dia manao sorona izy. Izany izany tsara fantatritsika, foto-pisainana satanika izany. Na ny mpanohitra te haka fitondrana dia manao sorona tahaka izany. Jerevo tsara eto amin'ny tany sy ny firenena fa rehefa te haika ho tapitapitra ny mandat dia misy ny sorona. Ny fanontaniana mipetraka faharoa izany dia ny hoe, le faty olona mikararana eto amin'ny tany sy ny firenena ve sanatria ve sao sorona? Anjarantsika mijery sy mandinika. Azafady ry havana. Eto amin'ity hitantsika ity izao an, dia sorona olona no atao eto. Drogue vao mahavita an'izao an, tsy misaraka ny zava-mahadomelina. Dia hitantsika amin'izao izany an, misy mpitondra fanjakana ambony an, taty Afrika io hitantsika io an, izay manatrika ny fivorian'ireny fikambanana miafina ireny, franc-maçon moa izao no hitantsika eto. Fa eo ihany koa ny batisa satanika, io hitantsika eo io. Ary ny zava-doza dia ny fanaovana sorona araka izao hitantsika izao hoe mety zaza mena vava. Io hitanareo io zao an, zaza mena vava no atao sorona atsipy ao anaty lafaoro. Fa ny anankiray ihany koa. Hitanareo izao ny ny endrika sorona izay ataony zava-dehibe amin'ny mpanaraka an'i Satana dia be dia be ny maty. Dia ireny izany an, tokony hampieritreritra antsika ireny. Fa saika ireo mpihira malaza eran-tany ireny koa dia tafiditra ao anatin'ny rohin'ny fikambanana satanika. Araka izao hitanareo izao izany. Tsy misaraka amin'ny zava-mahadomelina sy ny fijangajangana ary ny fitiavan-karena ny satanika. Eto amin'ny firenentsika izao dia lasa tezaina amin'ny fitiavan-karena ny olona ary atao izay hahatonga ny olona hiaina ao anaty fahantrana dia izay ahitana vola no mahamaika fa omena vahana eto amin'ny tany sy ny firenena ihany koa ny fijangajangana sy ny zava-mahadomelina. Mila mitandrina isika ry havana fa tena miteraka ako amin'ny fiainantsika, indrindra fa ny fiainan'ny tanora, ireny kopom-bolo ireny. Tsy midika izany hoe izay manao an'ilay kopom-bolo rehetra ohatran'ireo izany dia satanika, fa mety misy fiantraikany ireny mitondra an'ilay olona makany amin'izany. Hitantsika amin'izao izao misy sarina vehivavy anankiray ity, raha mijery maika ianao izany dia vehivavy ilay hitanao ity ilay ambany ity, fa raha ny tena marina lehilahy io, io ilay antsoina hoe transgenre, izany hoe lehilahy navadika ho vehivavy. Dia omena vahana ny fanambadian'ny lahy samy lahy, ity izany ilay gay izany ity, na ahoana elah, ohatran'izay izany. Fa ao ihany koa ny lesbienne. Ary ny tena misy ny fiangonana nilaozan'ny Fanahy Masina, indrindra any Eropa any, izay manome vahana ny fanambadian'ny lahy samy lahy, ny vavy samy vavy. Mifanohitra amin'ny Soratra Masina tanteraka ireny. Mila mitandrina koa isika ry havana, fa lasa varavarankely idiran'i Satana amintsika rehefa tsy voafehy ny Facebook. Ka indraindray mitondra antsika amin'ny fiankinan-doha ireny. Tsy ny Facebook akory no ratsy a! Za zao manao Facebook soamatsara fa mila mitandrina tsika mba tsy ho lasa varavarana na hirika hidiran'i satana ka hitondra antsika ho amin'ny fiankinan-doha ny Facebook na ny fiateherana, fihondanana amin'ireny numérique ireny. Fa lasa mangeja sy mamatotra ny fiainantsika ihany koa ireny retraretra ireny. Ity hitantsika ity izao an, dia lasa tonga amin'ny antsoina hoe lasa manipulation ilay izy na fanolanana ny olona. Fa tandremo ihany koa an, fa any amin'ny Facebook ihany an, dia ireo ilay mpanaraka an'i Satana na mpanompo an'i Satana dia lasa aminao na lasa namanao. Dia izany an no mila hitandremana. Any anatin'ny Facebook any dia mety ho lasa variana dia adino ny fianarana. Ary ny tena loza ary dia any anatin'ireny Facebook ireny na ireny tambajotra serasera samihafa ireny ny fisandohana hamandrihana ny tanora indrindra indrindra. Noho izany, aza manaiky hifanao fotoana sy hiaraka amin'ny olona izay ao anatin'ireny fikambanana miafina ireny. Araka ny nambarako teo ry havana, dia omeko anao ny antsoina hoe les neuf stratégies de la manipulation de masse. Ity izany dia azontsika raisina tsara hoe tahaka izao izany ilay izy, dia jerevo fa ity no misy eto amin'ny firenentsika amin'izao. Ity izany no ifehezana an'i Madagasikara amin'izao tsika miteny izao. Ny voalohany indrindra dia ny hoe distraire et détourner l'attention. Io izany dia misy ny diversion. Atao izay hahatonga ny olona ho variana amin-javatra anankiray dia manadino ny tena olana izy eo amin'ny fiainany. Izay izany anankiray ary ampiasain'ny mpitondra amin'izao tsika miteny izao ry havana. Ny faharoa, créer des problèmes puis offrir des solutions. Ry zalahy ihany no mamboly ny olana dia izy ihany no mody mamaha azy. Izany izany ry havana stratégie-n'i Satana izany ary tsy stratégie-n'ny satanika fotsiny fa stratégie ny franc-maçon ihany koa izany hifehezana ny tany sy ny firenena. Fa eo ihany koa ny faire appel à l'émotionnel plutôt qu'à la réflexion. Atao izay hitezana ny olona ho variana amin'ny fihetseham-po. Ampirevena dia ampilalaovina dia anaovana fety. Dia variana amin'ny fety eo ny olona dia tsy afaka mieritreritra intsony. Ary atao izay tonga azy tsy hieritreritra ny fiainany intsony fa lasa tahaka ny biby izy dia mora ny anaovana manipulation. Fa ny tena loza dia tsy avela hiohitra ny olona fa ze manohitra rehetra dia avy hatrany dia any am-ponja. Zay izany ilay izy. Ary iainana eto amin'ny tany sy ny firenentsika izany. Ny anankiray ihany koa dia ny antsoina hoe stratégie de différer. Izany hoe atao izany izay hahatonga ny olona ho tavela any amin'ny farany. Izany hoe firenena tavela any amin'ny farany tsika ilaozan'ny hafa. Izay izany ilay tena zava-doza. Dia ny vaovao omena antsika na ny fahalalana omena antsika dia tena misy fihemorana tara mihoatra noho ny hafa. Ary indraindray ary vaovao diso no omena ny olona, zavatra tsy mifanaraka akory. Dia rehefa miteny ny olona, rehefa miteny dia heveriny fa ohatran'ny zaza ny olona. Raha mijery anao zao mijery télé reny a, mody miteny zalahy tianay ny tanindrazana e, tianay nareo e, sy ny sisa sy ny sisa, fa ny tena zava-doza tsy tia anao zany izy matoa atao tantely afa-drakotra ohatr'izao ny harem-pirenena. Endrika ivelany fotsiny io. Zany zany mila hitandremantsika izany ry havana. Ao ihany koa ny amin'ny hoe maintenir le public dans l'ignorance et la betise. Dia hitantsika amin'izao fa miseho amin'ny endrika ivelany hoe manara-penitra fa ny tena marina ny sisiny manara-pofona. Izany anie ny zavatra iainantsika e! Zavatra kitoatoa ny zara fa vita no atao. Any amin'ny Facebook any, tantely pur no resahana, hay ilay izy ranon-tsiramamy. Izany izany zavatra iainantsika izany rehetra izany. Dia tezaina mihitsy ny olona hanana ny volon-tsain'ny faharatsiana na culture de la médiocrité. Fa ny voizina dia ny antsoina hoe culture d'apparence, ny fisehosehoana ivelany. Fa ao anatin'ity stratégie de la manipulation ity dia ampirisihana ny olona ho amin'izany médiocrité izany. Tsy mba mahavita zavatra tsara. Ary ny loza ary, indraindray tonga hatraty am-piangonana, tsy hita aty mihitsy ary tsy hita eo amin'ny fiainana. Averiko indray mandeha, tady azo vahana aty am-piangonana io, raha tsy efa mamaka mihitsy aza. Tsy hita aty am-piangonana antsoina hoe culture d'excellence na ny volon-tsain'ny fahatsarana. Dia ny tena loza amin'ny farany dia tsy fantatr'ilay olona intsony ny fiainany fa izy sy ny biby no mitovy. Dia miaina ao anaty fahoriana dia lasa zatra miaina fahoriana. Isika eto Madagasikara zao dia zarina hiaina ao anatin'ny tsy misy jiro. Zay ny Elise e. Zarina hiaina ao anatin'ny tsy misy jiro dia tapaka foana ny jiro. Dia jereo tsara ange ny manipulation mahazo antsika e. Rehefa maty ny jiro dia tezitra daholo tsika rehetra, ny sasany ary manopa mihitsy any anatin'ny Facebook any. Tezitra! Fa raha vatany vao mirehitra indray ilay jiro dia hoe manipulation izany. Izany izany ny zava-doza. Ary ny tena loza, ny tanàna eto Madagasikara te hampieritreritra antsika, any Afrika Atsimo sy any Mayotte no misy an'izany tanàna antsoina hoe bidonville izany. Izany hoe tanàna vita amin'ny bidon. Fa ny antsika eto Madagasikara tsy bidonville. Fa ville de bidon. Ny décoration ntsika zany mbola tsy nisy nandritry ny 60 taona de feno bidon jaune ny tanàna. Ary ny alalana hoe ty tokantrano ty kristia ty tokantrano ty malagasy de jerevo fa na manankarena ary izy misy bidon jaune ao anatiny ao. Zany zany zava-doza zany. De lasany mandravaka ny tanànantsika rehetra ny bidon jaune. Zava-doza. Zatra miaina tsy misy rano. Dia mety ny lehilahy izany isaky ny 4 andro vao misasa. Ny vehivavy mety isaky ny 3 andro vao misasa. Zava-doza izany rehetra rehetra izany. Dia zatra ny tsy misasa isika. Zatra ny tolotolorana kely, jiro kely eo, vary kely eo, menaka kely eo, poulet de chair kely eo. Indrindra rehefa akaiky ny fifidianana. Théorie de la manipulation izany rehetra rehetra izany. Inona ry havana ny vahaolana ho raisintsika? Tsarovy ry havana fa tsy misy afa-tsy ny fahefan'i Jesoa Kristy no ahafahana mandresy ny herin'ny maizina. Dia inona ary no atao? Ny fomba handresena an'i Satana, hialana ao anatin'ny fatoran'ny satanika, dia ny fanomezana. voninahitra an'Andriamanitra, ny fiderana an'Andriamanitra, ny fanaovana hira, izay no mahatonga ny sampana fifohazana mihira. Ary rehefa manatrika fotoam-pifohazana, na any am-piangonana, dia ataovy mafy ny hira. Ataovy zava-dehibe koa ny vavaka fiderana, ny fanandratana an'Andriamanitra. Ary izay no maha zava-dehibe ny asa fanafahana, ny asa sy fampaherezana indrindra indrindra, hoy isika. Tsy maintsy manapaka ihany koa anefa isika ny fifandraisana amin'i Satana. Tapaho ny fifandraisana amin'i Satana, n'inon'inona endrika isehoany. Io moa ilay antsoina amin'ny teny frantsay hoe déconnexion. Fa zava-dehibe koa ny fanampiana ny hafa, fanaovana dinika, ny tohana, ny accompagnement spirituel. Ireny izany dia tena ilaina mba hifampaherezana. Dia ataovy fiainana mihitsy ny fiainam-bavaka sy ny fiainana ny Tenin'Andriamanitra. Izay no maha zava-dehibe ny fahaizana Tenin'Andriamanitra, ny fianarana sekoly alahady, ny fandalinana Tenin'Andriamanitra amin'ny sehatra maro samihafa eo anivon'ny Fiangonana. Anisan'ny fomba andresena an'i Satana koa ry havana ny fanabeazana. Ny fanabeazana dia anisan'ny manova toetra, manova fomba fisainana, manova ihany koa ny fiainantsika. Ka raha te handroso isika ho any amin'ny tsara dia omeo lanja ny fanabeazana. Inona ary ny tsy tokony hatao? Tandremo ny fanabeazana miiba sy mandratra fa manosika ny tanorantsika ho any amin'ny satanika izany. Ny fandrarana botolo, ny famaizana am-pahatezerana, ny baranahiny, izany izany mila tandremana izany. Ny fiarahana amin'ny namana tsy azo antoka. Fa inona no tokony hatao? Tokony homena lanja ny fanabeazana mampivelatra ny maha olona, miainga amin'ny fankatoavana ny rafi-pizokiana. Fa eo ihany koa ny fanabeazana anaty fiainam-bondrona, ao anatin'izany izany ny sampana rehefa tamana aty am-piangonana ny zanakitsika dia mba farafaharatsiny voaaro amin'ny asan'ny ratsy. Dia eo ihany koa ny fanaovana lalao, ny lalao mitaiza sy manabe, eo anivon'ny skotisma izany, any amin'ny sampana tanora kristiana izany, sy ny sisa sy ny sisa. Inona ary ny toetra takiana amin'izay hiady amin'i Satana, araka ny Efesianina toko fahenina andininy fahafolo hatramin'ny faharoapolo? Voalaza ao amin'ny andininy faha-11, mila mifahatra, ny dikan'izany, miorina tsara, mijoro tsara. Fa mila miambina ihany koa, tsy matory na rendremana, mila mailo, araka ny voalaza ao amin'ny andininy faha-18. Mila maharitra, ny dikan'izany mahataty lazon'ady, afaka hiatrika ny fizahan-toetra ary afaka handresy ny fakam-panahy. Fa raha te handresy ny ady amin'i Satana koa isika dia mila sahy miteny ny marina, tsy mirona any amin'ny lainga ary tsy mena-maso olona. Amaraparana ary havana, inona ary no fitaovam-piadiana asain'ny Tompo tafihintsika izay nampitainy tamin'ny alalan'i Paoly Apostoly? Ao amin'ny Efesiana toko fahenina andininy faha-14 hatramin'ny faha-18 no ahitantsika ny sarina maramila romana izay mitondra tenue de combat miaraka amin'ny fitaovam-piadiana sy fiarovan-tena fito mba handresena an'i Satana. Io ilay antsoina hoe fiadian'Andriamanitra. Ny dikan'ny isa fito moa dia milaza fahafenoana. Voalohany amin'ireny ny sikina dia ny fahamarinana. Tezao be azo iainan'ny fahamarinana ny fiangonana, ny kristiana, ny zanakitsika. Ny fiaraha-monina mihitsy. Fa eo ihany koa ny rariny. Ny rariny eto dia ambara hoe fiarovan-tratra, fa ny rariny anie dia tsy inona akory e, fa ny sitrapon'Andriamanitra. Kiraroy ny fahavononam-panahy avy amin'ny filazantsaran'ny fihavanana ny tongotrareo. Tena ataovy fiainanao mitondra anao amin'izay alehanao ny filazantsaran'i Jesoa Kristy. Tano ny finoana ho ampinga. Efa niresahantsika teo ny anjara toeran'ny finoana raha te handresy ny asan'ny ratsy isika. Raiso ny famonjena ho fiarovan-doha. Ary ny hoentina mamely dia tsy misy afa-tsy ny Tenin'Andriamanitra. Izay no maha zava-dehibe ny mahay tsianjery ny Tenin'Andriamanitra. Izay no maha zava-dehibe ny fianarana sekoly alahady. Ary tadidio fa ny fitaovam-pifandraisana mahomby indrindra dia tsy misy afa-tsy ny vavaka mba hahafahana mifamatotra amin'Andriamanitra. Ry havana malala ao amin'ny Tompo. Ity misy tenin'Andriamanitra hozaraiko aminao, ho fehin'izay rehetra izay. Ary izy ireo naharesy azy noho ny amin'ny ran'ny Zanak'ondry, sy ny teny filazana azy, ary tsy nankamamy ny ainy intsony izy na dia ho faty aza. Apokalypsy toko faha-12 andininy faha-11. Ady ny ady amin'i Satana ry havana, ary mila mijoro amin'izany ny Fiangonana. Tena zava-dehibe izany. Voalaza ao amin'ny Apokalypsy ihany koa ry havana, toko faha-17 andininy faha-14 manao hoe, Ireo dia hiady amin'ny Zanak'ondry, Jesoa Kristy no ambara amin'izany, ary ny Zanak'ondry haharesy azy, satria Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka Izy, ary haharesy azy koa izay momba Azy. Rehefa manana an'i Kristy isika, dia mandresy ny asan'i Satana rehetra. Dia olona voaantso sy voafidy ary mahatoky. Mampahery anao ry havana, enga anie mba handresy ny asan'i Satana isika ary aza manaiky hirona any amin'ny fandrik'i Satana. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, ho amintsika ny fiadanany. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra Anao izay raha afaka nandray ny fampianarana tamin'ity anio ity. Ny fampianarana izay mampianatra anay ny amin'ny antsoina hoe satanika sy ny tokony hatrehanay fiangonana an'izany. Arovy ny tanoranay, arovy ny kristiana mba tsy ho tafalatsaka ao anatin'ireny fandrik'i Satana ireny, fa zava-doza na ho an'ny isam-batan'olona, na ho an'ny ankohonana, na ho an'ny firenenay izany. Dia ampitomboy ny finoanay, ny finoana an'i Jesoa Kristy ilay nitsangana tamin'ny maty nandresy ny fahafatesana, nandresy ny asan'ny maizina rehetra n'inon'inona endrika isehoany. Dia amin'ny anaranao Jesoa Kristy no anaovanay izany vavaka izany ka ho tsapanay fa manoatra noho ny mpandresy izay, amin'ny alalan'ilay tia anay dia Jesoa Kristy. Amen.